Ya, hafatra ho anao manokana Andry Rajoely an, satria nandefa hafatra moka ianao teo tamin'ny page-nao tao fa nilaza fa mirary soa ny Malagasy amin'izao taom-baovao zao. Eto va mba misy lafamia-nao Andry Rajoely? Sa mbola gasy ianao? Sao dia magnonofy ianao io rangahy? Sao dia mbola mieritreritra ianao hoe gasy? Ianao nefa tsy gasy! Efa vazaha, efa frantsay ianao amin'izao fotoana izao. Sady eto fa tsy misy lafamia-nao intsony satria ianao fa vazaha. Fa nanary ny zom-pirenenanao anao. Zom-pirenena maha malagasy anao fa narianao dia efa tsy raha malagasy intsony ianao izao ka tsy tokony hirary soa ny malagasy. Sady zahay ka fa empaka, entsaky lainga. Nanomboke 2009 jusqu'androany, 15 taona, 16 taona lasa zay, lainga foana ny anao ragahy. Ary anao toa tena tsy hiova mihitsy rajojo, tena vidinao mihitsy rangahy ny atao hoe rain'ny lainga. Zany hoe hatramizay gagagaga ihany ataon'olo rain'ny lainga anao fa mbo tsy de nampino ahy fa izao zao vao tena mino hoe tena rain'ny lainga ianao. Satria efa agnatin'izao vanim-potoan'ny fanovana, vanim-potoanan'ny fanavaozana, efa repiblikan'ny fanavaozana zahay, efa manavao saina, efa manavoa fo, ary ny baiboly koa dia miteny an'izany hoe aoka ho havaozina ny sainareo, ary manovà fanavaozana an-tsaina, ny anao mbola tsy miova avao, efa repiblikan'ny fanavaozana zao, ianao mbola mandainga satria zatsa lainga ary rain'ny lainga. Mbo te hampanantena vahoaka ndray, poakaty indray, mbo te handainga ndray am 2026 indray, hitombo ndray ny lainga ka mampanantena lainga ndray. Eh Rajojo, tampitra. Zahay efa mahatsapa fiovana ary efa mahatsapa fanovana. Vao roa volana fotsiny izao nitondran'i Colonel Mickaël dia efa io ny zava-bita. An! Jereo roa volana dia efa mahatsapa ny vahoaka malagasy fa hisy fana hisy fanantenana goavana hiseho eto amin'ny firenena hanahaka an'i Abrahima le afrikana iny. Izany zavatra efa azoazonay taratra amin'izao fotoana izao. Hanahaka i Abrahim, Colonel Mickaël. Hitondra fanovana goavana eto amin'ny firenena. Hum! Ka tsy mila rajojo mpandainga intsony ny Malagasy tompoko! Ampy. Député mila vonjy a! Ianao hitako fa manohagna Rajojo avao isan'andro. Isaky misy raha mihetsiky de fa tsy tara koa anao raha raha mila vonjy. Satria mahazo malety io, mahazo vola ao. Be troka e, feno drala e. Irehy avao ny ragny tsy mahazo drala ao fa tsy zahay. Rehy avao mahazo 4x4 ao fa tsy zahay. Angao ianaay hitondra ny firenena. Mba zara aika aza raha mba tandroy manahaka anay ty mitondra an'i Madagasikara. Ary tsy raha gegy o zahay tandroy hanohagna izany rajojo rajoely o zao. Nga ay anay an? Sa tsy tandroy ve reheo? Tsy tandroy ve reo député mila vojy? An? Tsy manahaka azo mihintsy tandroy zao. Tandroy io aza Toliara egny vao misy raha kelikely avao le mifanohagna le mitambatsy raiky mpanao po soa Toliara ao. Ary ze tandroy retraretra na Ambilobe agny zany na Ambodin'Isotry egny refa mikitikitiky raiky tandroy io le mitambatsy raiky. Izany ty lio tandroy io. Tamy andron'i Moja Jono tandroy zao nitambatsy raiky ty hery o tandroy io. Mahagaga anay ka ny rehe toy. Irehe ndaty am-potony jiro ka no maizigny. Zaho mieritseritsy sao de mba tsy tandroy ty mila vonjy ry kiahy. Sao de mba ambany andro ty ragno satria Antananarivo agny avao ma re mipetraky. Sao de mba ambany andro reheo député mila vonjy. Hein? Tandroy hinany zao aza mamoagny tsinjaka voagny ty mitsoky liagny ty tsindraky satria nahazo fandresegny ty tandroy, nahazo fitondragny tandroy io. Sambatra zahay tandroy hinany zao fa ampelatagna'ay lefogna hinany zao. Tandroy ny mitondra ny firenena. Irehy ndray ka sanandro rehy manohagny i rajojo mpandainga avao ty asao. Vokodrala ao rehy karamagny maha filohan'ny mpale mpanohitsy azy filoha lefitsy fahafito mahazo jala miliara. Zahay tsy raha voakarama manahaka azo ragnitsy. Angao iana'ay ka kitikitiho. Ny tandroy ray manontolo dia andambosin'ny colonel Mickaël. Ny tandroy rehetra n'aiza n'aiza n'andafy agny andambosin'ny colonel Mickaël izahay satria longo'ay, rai'ay ary lio'ay. Zay ny maha tandroy ny tandroy. Ka ajanogno avao ka ty fanohanao ty rainilainga ty député mila vonjy. Tsy te hahita azo zahay mbo manohanohagny ty rainilainga ty sanandro sanandro. Ampy zay. Mazava? Zay ny hafatra. Ok.